Korintiana voalohany toko sivy raisina amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo ka faranana hatreo amin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo. Rehefa hita dia izao hamaky azy amin'ny anaran'ny Tompo. Tsy fantatrareo fa izay manompo amin'ny zavatra masina dia mihinana ny zavatry ny tempoly, ary izay manompo eo amin'ny zavatry ny tempoly, ary izay manompo eo amin'ny altara dia miombona amin'ny altara. Toy izany koa no nandidin'ny Tompo, fa izay mitoro ny filazantsara dia hazo fivelomana amin'ny filazantsara. Nefa tsy nahavatra izany zavatra izany na dia kely akory aza aho, ary tsy nanoratra izany aho mba hanaovana izany amiko, fa aleoko maty toy izay isy fahafoana ny reharehako. Fa raha mitoro ny filazantsara aho dia misy ho reharehako, satria tsy maintsy manao izany. Fa lozako raha mitoro ny filazantsara aho, raha tsy mitory ny filazantsara aho. Fa raha ny sitrapoko no anaovako izany dia mahazo valim-pity aho, fa raha tsy ny sitrapoko dia manolotra aho ho andraikitro izany. Inona ary ny valim-pity azoko dia izao: raha mitoro ny filazantsara aho dia tsy asiako fandoavam-bola ny filazantsara, mba tsy hanapatra amin'ny fahefako amin'ny filazantsara. Amen. Faranantsika ny famakiana ny teny soratra masina. Izany dia hitantsika araka ny filazantsara araka ny Luka toko 10 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 17. Luka toko 10 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 17. Eo am-pitsanganana ny andraisantsika izany filazantsara izany. Rehefa hitantsika dia izao maka azy amin'ny anaran'i Jesosy. Ano ny afaka izany, ny Tompo nanindry olona hafa koa, dia 7 ka naniraka azy tsiroaroa hialoha azy any amin'ny tanàna sy tany rehetra izay efa alehany. Ary hoy izy taminy, be ny vokatra fa ny mpiasa no vitsy. Koa amin'izany mangatany tompo ny vokatra mba hampandehana ny mpiasa hamory ny vokatra. Mandehana indro izaho maniraka anareo tahaka ny zanak'ondry eo ampovoan'ny ambodia. Aza mitondra kitapom-bola na kitapom-batsy na kapa, ary aza miarahaba olona akory eny an-dalana. Ary izay trano idiranareo dia lazao aloha hoe fiadanana ho amin'ity trano ity. Ary raha misy zanaky ny fiadanana ao dia hitoetra ao amin'ny fiadanana tonononareo. Fa raha tsy izany dia hiverina ao aminareo ihany izany, ary mitoera ao amin'izany trano izany ka mihinana sy misotroa izay zavatra omeny. Fa ny mpiasa miendrika azo ny karamany, aza mifindrafindra trano. Amen. Fahamarinana, tenao ny fahamarinana. Ivavaka isika misaotranao izay ry Andriamanitra velona mandrakizay io, fa mbola miteny sy miresaka aminay ianao amin'ny alalan'ny soratra masina, maniraka anay kely aina fatratra ny amin'ny fitoriana ny filazantsaranao. Hanazava izany ny mpanomponao ankehitriny, ny fanahy masina ny hanazava sy hiteny mba hatakaranay izay tianao ambara aminay, mba ho teny velona mitondra aina ho anay tokoa ny teninao, ary fahasalamana ho an'ny nofinay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona, izay teny tonga nofo no anandratana izany vavaka izany. Misaotra indrindra raha io. Amen.
Mipetraka isika ry havana. Mbola ampitomboana antsika rehetra ny fahasoavana mba ny fiadanana avy Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompontsika. Lioka toko 10. Lioka toko 10 izay nivakiana tamintsika teo. I Jesosy Kristy nanana fomba fiasa izy amin'ny olona manodidina azy. Misy aloha ny akaiky azy indrindra ny telo lahy, Petera, Jakoba sy John, reo ny entiny matetika reo. Manodidina ny telo lahy reo misy ny 12 lahy izay antsoina hoe apôstôly, efa fatatsika. Dia manodidina an'ireo 12 reo misy ny 70 lahy. Ny 70 lahy zany izay resahantsika eto rehefa avy eo. Dia manodidina an'ireo misy 500. Io ilay nisehoany tamin'izy nitsangana tamin'ny maty dia 500 lahy. Dia manodidina an'izay indray misy 1000. Dia manodidina an'izay indray misy 5000. Misy fomba be dia be zany nataon'i Jesosy anankiray amin'izany manana natao hoe cercle concentrique zany izy 3, 12, 70, 500, 1000, 5000. Izay zany fomba fiasan'ny Jesosy amin'ny eto zany fanirahana ny 70 lahy le resahantsika eto zany. Dia vakitsika ny Lioka toko 10 ny andinin'ny 7. Lioka toko 10 ny andinin'ny 7. Vakitsika aminaran'ny Tompo manao hoe mandehana indro za maniraka anareo tahaka ny ondry eo ampovoany ambody. Fanirahana mandeha mikeleza aina hitory ny filazantsara. Raisitsika amin'ny reto 70 lahy reto ny baikon'i Jesosy no akatsika hafatra momba izany hoe mikely aina mba hitory ny filazantsara. Eto aloha zany dia misy an'ilay mandehana. Ny fitenena filazantsara zany tsy vao izao kory. Fa ny testamenta vaovao dia milaza hoe Andriamanitra mihitsy nitory filazantsara tamin'ny Abrahama ka nanao hoe aminao no hitahina ny firenena rehetra aty ambonin'ny tany. Andriamanitra zany no tena mpitory filazantsara. Teo amin'ny Israely anefany rehefa miteny hoe mitory filazantsara izy tsy miteny hoe mandehana fa miteny hoe avy. Indro aizina manarina amin'ny tany, Aizipito no manarina ny firenena izy fa aminao kosa an'io tosahany mazava. Ny haren'ny firenena izy entina mankao aminao. Misy 3 lahy 7 lahy anaraka anao satria hitanay fa momba anao Andriamanitra. Ny Jiosy zany tsy dia mivoaka mitory fa izy dia misintona olona. No izy manana Andriamanitra, manana fiadanana, dia ny olona ny manatona ny Israely. Mandraka androany mbola zay foana ny toetsay amin'ny Jiosy. Ary zay no mahatonga ny olona maro ankehitriny mankany Israely mangataka tsodrano. Satria mbola amin'izany mitazona an'izany toetsaina zany avy eo amin'ny Jiosy ny fitahiana. Mbola misy olona maro mankany andeha angataka tsodrano amin'ny rindrin'i Jerusalema. Fa rehefa tonga Jesosy Kristy zany dia ity mandehana ity no ny voambolana fototra zany mandehana. Indro za maniraka anareo sady mandeha no voahiraka. Ary zay no akatsika hafatra hoe ny olona mikely aina mitory filazantsara dia olona voahiraka. Mila manaiky ho irak'Andriamanitra. Ny mpitory filazantsara dia ny rahana foana. Andriamanitra ara dia manira tena hitory filazantsara amintsika hatr'izay norenana izao tontolo izao. Misy foana ny fanirahana. Atokany ho Barnabasy sy Saoly hanao ny asa izay nantsoko azy ho ny fanahy masina. Asan'ny apôstôly toko 7. Ka eto zany Jesosy dia tsy miala amin'izay ny tompo nanendry 70 lahy. Andeha vakitsika ny andinin'ny 1 sy ny 2 amin'ny Lioka toko 10. Rehefa afaka izany ny tompo nanendry olona hafa koa dia 70 lahy ka naniraka azy tsoro. Ary izy taminy be ny vokatra fa ny mpiasa ny vitsy, ko amin'izany dia mangata amin'ny tompony vokatra mba hampandeana ny mpiasa amin'ny olony. Naniraka hafa koa izy satria talohany izy naniraka an'ireo 12 lahy. Nanendry nanome fahefana ny 70 lahy. Maninona moa ny 70 lahy moa? Mety misy hevitra zany. Ohatra fotsiny amin'izany hoe multiple défis moa zany ny 70 zany. Mbola aka telefônina aloha ny sasany. 12 ampitomboana 5. Nisy 12 dia matetika milaza ny
fiangorana foana. Dia ifanirahana ho amin'ny tany rehetra koa ny dikany. Ho any amin'ny tany rehetra izay babo 70 taona ny Israely na amin'ny Jiosy babo tany Babilôna. Dia manambara fa ho an'ny rehetra ny filazantsara na lefa tsororo. Tadidy koa 70 ny isan'ny olon'ny Israely mitendreny Mosesy voalohany dia nangalana ny fanahy tao Mosesy nafindra tamin'ireo. Manambara ny sy ny fanahy masina koa anatin'izany satria misy isa 7 anatin'izany. Dia ireno iraha mandeha mialohan'ny Kristy isedra ny antso. Mila manaiky tahaka izany tsika voahiraka. Tahaka ny Seako hoe izy nandeha hirakay. Ahoana hozy izy? Inty aho iraha. Satria maninona ny antony be ny vokatra. Fa maninona moa? Ny mpiasa ny vitsy. Vitsy foana ny mpitoro filazantsara hatr'izay. Engane ka tsy ho mandrakizay. Fa ny vokatra. Manana vokatra n'aiza Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Fa anao zany rehefa betsaka ny vokatra na ity Madagasikara aza dia iantsona olona fa so simba fotsiny ny vary. Tahaka izany koa ny voaloboka. Miantso olona maro mba hanangona izay efa nijinjaina. Izay le anirahana antsika zany hoe hitory ny filazantsara. Kanefa rehefa mitory filazantsara io sisy aza mitondra kitapim-bola, kitapim-batsy, na kapa, aza miarahaba olona koa eny an-dalana. Rehefa voahirika zany dia mandahatra ny laharam-pahamehana. Miankin-doha tanteraka amin'ilay mpaniraka. Sao dia le vola na le vatsy na le kapa ny sakana. Aza miarahaba koa eny an-dalana. Ny tatsinanana dia lava fiarabana. Ny fondriana le hoe manao finaritra fa raha amin'ny tena ianan-jareo andavanandro dia lava izy. Na teto Madagasikara koa misy zanapoko ariam-bavady ny fiarabana voalohany dia mitokotamy ny faharoa dia ambaravarany trano ny fahatelo indrindra fa rehefa angatabady zay. Dia eo zany hoe le resaka laharam-pahamehana zany aza miarahaba koa eny an-dalana. Misy protocole be le fiarabana. Ary nireo atao sakana ny zavatra samihafa. Paul apôstôly zany vakina tamintsika teo manana zo andray fivelomana izy amin'ny maha-apôstôly azy izay mitory filazantsara izy dia azo fivelomana amin'ny filazantsara. Sainga tsy nandray fivelomana firy izy sao dia io indray nataony olona sakana. Izay mahatonga azy hoe tsy asiko fandaovam-bola izy sao dia manampotra fahefana. Izy nanao le teny malaza hoe lozako raha tsy mitory filazantsara. Ndreo dia manjary sakana ireo zavatra ireo. Ary tadidio tsara fa ny filazantsara dia mandeha tsy voizina. Tamin'ny voalohantsika efa nresiko hoe ny filazantsara dia Andriamanitra no tena mitory an'io. Fa ny tena haintsika dia misakana ny filazantsara. Ary matetika dino izay lafin'izay. Misakana ny filazantsara amin'ny resaka vola, resaka fitafiana, resaka zao, resaka fitaovana, resaka inona dia tsy voatory ilay filazantsara. Ndray mandeha mbola raha nanjadra raha zany manao firotsahana antsetra dia mbola mpianatra izay tany amin'ny faritsy Rony Mandidy. Hoy ilay pasteur hoe ianao mitarika tafika masina ry fa misy olona 20 efa mivavaka. Dia za tsy teny zavatra betsaka fa ianao manadiady dia hitanao rehefa tonga aminy. Dia nandeha aza aminy dia nisy ilay olona 20 io trano anankitelo nandray anahy. Dia ireo ihany no mivavaka anatina trano kely anankiray izay mba namboamboariny teo. Dia ilay tafika masina naniraka ilay mpiantafika dia ianao izy maniraka ilay mpiantafika fa ianao mampiofana an'ireo olona 20 ireo mba hivavaka tsara. Tsy dia azoko tamin'ny voalohany. Rehefa tonga zany zany mampivavaka an'izareo alahady fa ny mpiantafika mandeha. Tononona ny hira ray zarery ny mihira. Tononona hira ray zarery ny mihira. Farany zany nanangatanina ilay anankiray pasteur 20 ihany nisy ny hira hainay. Izay ny nampianaran'ilay pasteur anay dia izay ihany ny hainay. Ka ilay liturjia zany niova tahaka izao. Hira fiderana zao inona ny hainareo dia manonona izy dia iray. Rehefa mandeha indray hira fifonana, izao ny hira fifonana hoy izy ny anankiray dia mandeha satria izay ihany ny haindry zareo.
dia ny manarak'izay rehefa tonga amin'izay le hamaky teny dia nandray baiboly ny tompo maso amin'izareo le ray mpianakaviana dadabe ihany ny manana filazantsara kely le Gideona le mangamanga iny zany nahatonga zareo na mitaniko rehefa nirapa nisy olona ozy nandalo dia nanome an'io za mahay mamaky teny rehefa namaky an'io izy ity tanànanay ity izy tanànana dalo zay mifanafika foana fa hatramin'ny nahatongavany ity boky kely ity ka nyvakiko tsisy dalo nanafika tsony teto zay izy tapa-kevitra hivavaka ary tsy hanao dalo tsoa tanareo fa filazantsara tonga tao tsisy namaky tsisy nitory fa io rehefa tonga ao dia mandeha ho azy fa ny matetika ny haitsika dia misakana an'io amin'ny zavatra ataontsika sy ny takan'izany fa mifanohitra amin'izay ny misy tondra koralina tany Betafo tsara iry le hira ny ronrona fa rehefa nirava tsy latsaky ny folo nanatona amboary ny teniny koralinareo fa tatika hatraty ny aloha dia tatika hatraty ny aoriana ka rehefa miakatra dia izay ny fandehana simba n'le akanjo le fitoriana filazantsara ny misakana ny filazantsara ny tena haitsika ka natao hoe mitory filazantsara dia sorona le misakana mety resabola mety resika fitaovana zay ambadika le aza mitondra kitapo mbaty sy nakapa sy ny takan'izany fa mety isakana ny filazantsara na dia ny fihetsika mety isakana ny filazantsara ny zavatra faharoa ny voalohany izy tsika mila mahatsaro voahiraka tsika ary voahiraka dia vonina tsara ny rana ampivoan'ny ondry ampivoan'ny ambody eo amin'izay tsika izao hitondra fiadanana ndia vakitsika ny Luka 10 teo ny 15 hatramin'ny 17 ahoana ozy izy ary zay trano dirina re dia lazao hoe fiadanana ao amin'ity trano raha misy zanaky ny fiadanana dia toetra ao amin'ny fiadanana tononareo raha tsy zany dia verinao aminareo ihany zany ary mitoerao amin'izany trano zany ka mihinana sy misotro izay omeny fa ny mpiasa miendrika azo ny karama aza mifindrafindratra mba nieritreretsika moa zany hoe ondry ray izy io rehefa jerena amin'ny teny fototra dia ondry fa le ambodiny maro kokoa noho le ondry izy efa kely ery malemy tsy afaka miazakazaka ny amboadi na ny loza manao andiana ahoana ny petrahanao anatin'izany ao anatin'ny tahotra nefa ianao dia asaina mitondra fiadanana zay trano idiranareo izy dia fiadanana aloha rehefa miaona amboadinao dia mitonena fiadanana fa misy zanaky ny fiadanana ao misy ondry ao fomba fiteny le hoe ambody mitafy ody zanak'ondry fa eto mifanohitra amin'izany fa mety misy ambody nisy mifanohitra amin'izany moa inona ondry ndray fa mitafy hoditra ambody ary zay le teneny eto rehefa miditra tonono ny fiadanana fa misy zanaky ny fiadanana ao raha tsy misy miverina aminao ary zay tsy voatery mora amin'ny fitirana filazantsara misehitra maro samihafa fa aza dinoana fa misy zanaky ny fiadanana ao zay nanirahana itsika ohatra hoe nimondy militaire mankany amin'ny miaramila satria jere amin'ny olona miaramila zany tsy mibavaka maditra mpamondy vady sy ny sisa misy zanaky ny fiadanana ao matoa ny rana ny fiangonana misy zanaky ny fiadanana tamin'ny fon'ny omana koa zany misy firotsahana antsehatra an-tanàn-dehibe mitory amin'ny fivarotena ny sarimbavy ny adalana anjaramasina ny enan-jorom-bala misy zanaky ny fiadanana ao tany mbo nahafantarina hoe raha tamina renina mitandremy ianao fa atokotanin'ny lehilahy ao fa tsara lalàna raha mitady vehivavy ary tsy fantatrao manavaka ireo fa rehefa te hanavaka azy ianao dia arabao izy satria ny tanan'ny lehilahy na asiana fozongla raha tsy miova tanany ihany nafantarana azy
misy ambody ao fa misy zanaky ny fiadanana. Rehefa mitranga le zanaky ny fiadanana, manomboka miteny izy zao no afantaranao fa molomoka ho azonao ny fony. Tsy le anarana vehivavy iny tononony, dia miteny aminao zange tsy ologany anarako fa Justin. Raha vao miteny an'izany izy manomboka amin'ny antsasa-dalana ny fitoriana dia sarotra azy. Misy zanaky ny fiadanana ao, mitory amin'ireo. Rehefa midina tsara lalàna ianao sarotra satria eritreretra ny elekele Conforama io hatramin'ilay mpivarotra vilisy plastika ireo fanasana 50 ny voazara eo amin'ny lalana kely fo kely io. Eritreretra amin'izany nisy amin'ny olona ao. Asaina zareo dia miakatra riam-batomena sady tolorina sakafo mafana no resadresahana. Mampiresaka. Tsy mora zany mampiresaka mpivarotena zany a. Zay ilay hoe ambody. Fa rehefa mampiresaka ianao dia somary akariny kely koa ilay tongony inan'ilay njio izy. Fa nisy tao. Avy amin'ny fiangonana rahabavintsika, fiangonana zandry na fanafo. Rehefa elaela, ary ianao izy mafidozy kely izy, le pastera kely a. Efa nisy olona nge teto bazokozoky ihany ara-panahy. Nitory teto izy afaka 3 volana dia izy ndray lasa client. Aondry ampivony ambody. Fa tsy mora izany. Misy sehatra maro tsy mahazatra antsika. Fa misy sehatra koa anaovantsika tafika masina sy ny sisa. Fa ianao dia ny rahana izara fiadanana, hano izay omeny olona ao. Misy zanaky ny fiadananao mampiantrana anao manome ny zavatra ilainao ao. Ka raha hitory filazantsara tsika ikely iaina amin'izany dia hoy ny tompo hoe manekely ho irahan'Andriamanitra. Raha mandeha mianatra ianao ny rahany ianao ny dikany. Raha mandeha miasa ianao ny rahana ianao dia irahana isanandro. Iraha amin'ny tompo ianao. Amin'ny toerana rehetra alehanao ianao ny filazantsara mandehandeha koa. Rehefa tafiditra ao anatinao ny filazantsara dia ianao mihitsy koa ny lasa filazantsara. Satria izay koa ny dikany hoe filazantsara. Sady mahafaly le mitondra azy no mahafaly le zavatra entiny. Zay mahafilazantsara azy. Sady zay mahaviny le teny hoe akory ny atsara mitongotry ry le mitory na mitondra ny teny soa mahafaly. Na mitongotra ao ary mahafinaritra. Tonga amin'ny iran'ny lasa sambatra iny lalana iny alehanao maraina sy hariva. Fa ety le mpitory filazantsara ny resahana. Mba mahafaly ny olona ve no mahita anao. Vaovao mahafaly ny ho an'ny olona ve ny anao rehefa anam-pianarana, rehefa anam-piasana, rehefa amin'ny fiara fitaterana sy ny takan'izany. Fa manahirana ny mahita ny fiara ny soratra hoe Jehovah ny mpiandry ahy. Rehefa saika ny fampikasoka nefa ompa variraraka no fanaova. Vaovao mahafaly mifanotra amin'izay le ataonao nefa izay ny soratinao amin'ilay fiara. Misy endrika maro be ny toriana ny filazantsara. Fa ny zavatra roa ny resantsika hoe iraka ianao dia mahatsiaro voiraka. Ianao dia mahatsiaro mitondra fiadanana. Mitondra fiadanana ve ianao amin'ny ankohonanao. Misy olona tsy mitondra fiadanana ao anatin'ny tokantrano. Misy tanora tsy mitondra fiadanana fa raha voatara maraina be dia na vaky loha maratra na midofotra ny fiara dia izy vao mody. Tebiteby ny ray aman-dreny manomboka ao anatin'ny tokantrano ny vaovao mahafaly. Itsika rehetra dia ny rahan'Andriamanitra ho amin'izany. Vaovao mahafaly izany. Amin'ny endriny ny samihafa. Izao zao ny AFF anao tafika masina tany Ambotompoana. Endrika anankiray izany. Fa ny fitoriana dia amin'ny endrika maro be. Fa ianao dia mila mahatsiaro voiraka fa ny tompony miaraka aminao. Ary mahatsiaro hoe misy fiadanana ao amin'ny fiadanana eto zany dia mahafehy zavatra be dia be. Fandriam-pahalemana, filaminana, fahasalamana. Fonosiny teny hoe fiadanana. Izay le entintsika manodidina antsika. Amin'ny fiarahamonina efa loha izay le ambody. Misy mangalatra ny zavatra rehetra. Misy mamono ny zaza varira, ny voatifitra sy ny taka. Izay ny fiarahamonina misy antsika. Inona ny fiadanana hoentinao amin'ilay manodidina anao. Fa ny olona zany amin'izao fotoana dia reraka ny fony. Mitaintaina amin'ny zavatra mety iseho.
hoy ny Jesosy amin'ny apokalipsiany Luka, reraka ny fon'ny olona amin'ny zavatra mitranga manodidina azy. Inona ny mba entinao amin'ny olona manodidina anao, amin'ny toerana itralianao? Fa itsika koa dia ny rahana tahaka ny reto fitopolo reto amin'izao tontolo izao, ary rahana hitondra fiadanana, meteza ikely aina ho amin'ny fitoriana. Amen. Vavaka isika. Misaotra anao zay Tompo, fa mbola maniraka anay ianao tahaka ny anarahanao ny fitopolo lahy. Misaotra anao zay Tompo satria nomenao fiadanana izay ka hitondra fiadanana, hanonona fiadanana amin'ny toerana rehetra alehanay. Mampiareza anay tompony amin'izany miteny izany, mba tsy homenatra ny filazantsara izay ka sahiteny tahaka ny Paoly elozako raha tsy mitory filazantsara. Ka nala ny sakana rehetra tsy hahafahan'ny filazantsara miseho sy maneno, satria avy aminay no hanenony temin'ny Tompo amin'ny toerana rehetra tahaka ny fiangonana tamin'ny Tesalonika fahiny. Koa mangataka izay Tompo ny herin'ny fanahy masina, satria izy ny mpaniraka, izy ny tale ny fitoriana filazantsara, mba haniraka anay hatrany tsy sasatra ary ampitondra anay izany fiadanana izany. Da io ny asa fitoriana ataon'ny fiangonana n'aiza misy azy ireo hatrany ampitan-dranomasina, mba ho fiangonana mahery amin'ny fitoriana ny filazantsara ny fiangonanay. Da io ny mpianatra mba hitory amin'ny maha-mpianatra, ny mpiasa hitory amin'ny maha-mpiasa. Na ny voafonja ary dia hitory amin'ny voafonja koa, satria misy izany, misy fianarana sefala any amin'ny ponjany, ary izany dia fahagagana eo masonay, satria ny toerana rehetra dia hidiran'ny filazantsara. Ka n'aiza misy anay, na finaritra na marary, na mandeha na mitoetra dia ho mpitory filazantsara. Da io koa ny vokatra mba hitombo hatrany. Ny Tompo angatahanay ianao aniraka piasa, mba nahangona ny vokatra. Misaotra Tompo fa mamy ny fitianao. Amen. Amin'izany fahavononantsika hitorin'ny filazantsara izany, ndeha isika tsangana nonona ny fanekempinoana izay manambara izany fotom-pinoana iainantsika izany hitorintsika ny filazantsara. Dia ny fanekempinoana apostolika no redonitsika manao hoe: min'Andriamanitra ray tompona ary minan' Jesu Kristy izany milahary tokony atontsika izay nitorontono tamin'ny fanahy nateraka ny matka nile nidana tany amin'ny fiainantsika. Petraka amin'ny fifaliana isika. Tonga amin'ny fotoanany rojombavaka fanaontsika isam-bolana isika, miangavy ireo izay tonga tsingerin-taona volana septambra hitsangana ho arabain'ny fiangonana hoentina ambavaka, izay teraka volana septambra rehetra na vahiny na tompotrano. Ireo izay nahatsiaro fahasoavana manokana hitsangana mba hisaorana n'Andriamanitra.
ireo izay marary sy manana ny marary hitsangana, ireo izay manana olana manokana hitolomana mibavaka tahaka ny Israely hitsangana, ireo izay namony havany hitsangana, hivavaka isika. Mampianaranay anisan'ny andronay anananay fohendry ny safidy ny fiangonana reto avanay reto teraka volana septambra, satria ianao no manome fofonay na mivavorona, nampitombo ny andro iainany. Faly izy satria Andriamanitra mitatana ny fiainany ianao. Ny volondohany dia voaisanao avokoa. Nataonao moatra no tsitsina maro izy ireo, ka mideranao mankalaza anao manome voninahitra anao. Koa amin'ny anaranao no angatahanay sy arabanay azy ireo ho tratry ny ela indrindra. Ary ampitombo fahendrena hatrany fiadananao ao aminy dia hitombo hatrany satria zanakao izy ireo. Na tsiary nahazo fahasoavana manokana reto avanay, amin'ny tenany, amin'ny tokantraminy, fahasoavana ara-pananina, ara-piarahamonina, ara-panahy, ao ny tsy nampoizina, ao ny nangatahany fatratra. Tehirizy izay nomenao azy, fa hita tokoa fanontananao tsy fo fa mahavonjy ary sofinao tsy mba lalina dovina fa mahare, ka nasehonao fandriamanitra tsara sady mpanao ny tsara ianao, ka mideranao izy ireo mijoro tsy menatra manoloana ny fiangonana satria nomenao zany fahasoavana izany. Tsy asoa azy ihany zany fa asoa ny hafa koa satria hoentiny zarana fiadanana izany, ka misaotra tompony amin'ny fahasoavana nomenao. Misy ny marary eto amin'ny fiangonana, amin'ny fiara fitaterana, any amin'ny toeram-pitsaboana, tsy maintsy miasa ny sasany na dia marary aza. Misy marary anam-ponja, ianao Andriamanitra mahita azy ireo mitoerana tsirairay, ao ny mampiasa fanafody, ao ny mampiasa ny finoana. Anomery ny fanafody ampiasaina ianao no rohevitra ny mpitsabo koa natanjaka ny finoana. Amin'ny anaranao ny kasihana azy ireo, mba ho sitranonao ny loharamina-ritina, na azy tsy sitrapanafana, anamaivina ny fanentainana ianao, ary anasitrana azy hitsambikina tahaka midery izy noho ny fitiavanao. Iary ny ainy tsy dinanandavaka ianao, anasitrana retina rehetra, ary ianao tompo ny antombena ny fanahy. Ary misy koa ny marary saina, voadona ara-panahy, jereo manokana koa izy ireny, anamitoby amin'ny toerana misy samihafa, amin'ny toeram-pitsaboana marary saina, jereo re marary tsirairay avy satria misy zanaky ny fiadanana. Misy ny manana olana amin'ny tenana, amin'ny tokantraminy, amin'ny asany, very asa, azo ny trosa, ary indrindrandrindra tsy ampy ny velomana. Ao ny manana raharaha amin'ny fitsarana, ao ny any am-ponja, amin'ny endriny maro samihafa ny olana ary saribana, menatrolona izy ireo indraindray, mba zanak'Andriamanitra ihany, mamindrafo ianao. Ianao manana olona maro, tahaka tamin'ny andron'ny Elia, nanafenanao olona maro tsy niankoka teo amin'ny balany, aniraka olona hifanampy aminy, hitondra fiadananao aminy. Anome saina matsilo koa ianao, amahana ny olana. Misy ny namony havana, tsy fo izy ireo. Ianao nefa manao fandaminana amin'ny fiainan'ny olona, ianao no maka, ianao no manome, isaorana ianao. Amen'ny bangy ianao ihany ny mpitondra tena sy ny kamboty, satria mahasarotiny ianao. Ny vahiny ny mpitondra tena sy ny kamboty dia mahasarotiny ianao manokana. Andriamanitra sary piaro amin'izy ireo ianao, ka sy hoy fa mitatana azy ireo ianao. Namony havany tina ny namana ny reto avanay, ianao Andriamanitra no anasitrana ny fery, ka ny fahatserovana rehetra dia zary tsiksie fa tsy ampamoy fo na ampitanondrika. Betsika ny tiany angatahana, na ireo izay manaraka amin'ny tamajotra serasera zao fanimpamvavahana izao, na ny anantokotany, na ny mitsanga, na ny mipetraka, fantatrao ny mahasoa anay. Tsy manome vato solony mofo ianao, na menarana solony azan-drano, fa ianao dia mahalala tokoa izay mahasoa anay, kanefa tianao no maheno anay mangaty sy mianta aminao. Ko valio vavaka izay omeo araka ny ben'ny famindramponao izay rehetra mahasoa anay. Noho ny amin'ny anaran'i Kristy no angatahanay izany, azahoanay mandray ny valim-bavaka rehetra. Amen. Tratry ny tsingerin-taonareo dia mirary sondriana mahazo toerana. Iroso amin'ny vaovaon'ny fiangonana isika. Tsy eto ny mpitandrina amin'ny zadra raha fa manao firotsahana an-tsehatra izy ireo voyage d'étude ny filazan'ny sasany azy amin'ny sehatrim-pianarana hafa.
Ny anankiray indray nanatanteraka ny fanamasinana fanambadiana any Bealanana ho avy izy amin'ny herinandro. Zay no tsy mahaio azy mirahalahy. Ny anankiray fahatelo moa stagiairentsika mankany Manjakandrina izy amin'ny chapelle le vao nahorintsika any. Dia zay no tsy mahaio azy telo mirahalahy. Dia ho ampitombony aminareo rehetra ny hery havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Toy izao indray vaovao voaray izao marain'izao. Avy ampitandrina sy ny biraon'ny fiangonana. Ny alahady 12 septambra ho avy izao no atokantsika fiangonana ho alahady fankalazana ny faha-30 taona ny aumônerie militaire. Mangataka antsika fiangonana rehetra hitondram-bavaka izany fotoana izany. Vaovao avy amin'ny sampana mpanazava stily. Misaotra an'Andriamanitra isika fa tanteraka somatsara ny lasy lehibe 2024 nataon'ny sampaty tany Manambato. Isaorana ampitandrina ny biraon'ny fiangonana ary ny fiangonana manontolo tamin'ny fitondranam-bavaka sy ny fanohanana ny sampana. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Avy amin'ny sampana sekoly alahady. Mbola mitohy ny fampianarana faobe ho an'ny sampana sekoly alahady. Ilazana isika mpampianatra fa ny fivoriam-be ho fanomanana ny 3T 2024 dia ho tanterahana ny 17 septambra ho avy izao manomboka amin'ny 9 ora maraina eto am-piangonana. Koa manantena ny fahatongavantsika rehetra. Miverina ny ratsana tany ketsa ny hariva amin'ny 2 ora sasany. Avy amin'ny sampana VFL. Araka ny 3T ny sampana dia misy ny lavantekira atao eto am-piangonana ny alahady 12 septambra amin'ny 2 ora sasany tolakandro. Izany dia irahana amin'ireo antoko-pira eto an-toerana sy ny avy any ivelany. Koa manasantsika fiangonana ho tonga hanotrona amin'izany. Misaotra tompoko. Avy amin'ny sampanasa asa fitoriana ny filazantsara. Ny katekista sy ny fiangonana Ambatomiady izay nanatanterantsika tafika masina tamin'ny 12 hatramin'ny 20 aogositra lasa teo dia mampitondra ny fisaorana ny mpitandrina Rakotsafy Mikaela Mivady sy ny fiangonana manontolo. Entanina mpikambana rehetra ao amin'ny sampanasa asa fitoriana ny filazantsara fa ny alahady 12 septambra ho avy izao dia alahadin'ny sampanasa asa fitoriana ny filazantsara eo amin'ny sehatra ny FJKM. Koa isika rehetra dia anao fanamiana fotsy ambony ary asiana écusson ary matroka ny ambany. Anatanteraka hira eo ambany fahasoavana isika amin'izany koa isy ny famerenana ny sabotsy 10 septambra amin'ny 4 ora sasany sady manadio fiangonana isika amin'ny fotoana io. Iangaviana ny mpikambana ao amin'ny birao any AFF mba hijanona manoloana amin'ny birao mpitandrina ao aorian'ny fanompoam-pavahana izao marain'izao anao ny fanomanam-panahy. Ny alahady 12 septambra kosa dia fivoriam-ben'ny AFF manomboka amin'ny 3 ora tolakandro izany. Manentana antsika rehetra hanatrika izany ary hitondram-bavaka ny fotoana. Ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Avy amin'ny STK. Misaotra ny tompo fa vita soamantsara ny fiaonam-be izay natrehan'ny mpikambana tany Tomasina. Misaotra ny mpitandrina ny biraon'ny fiangonana ary ny fiangonana manontolo nanohana sy ny tondram-bavaka. Nanohana sy ny tondram-bavaka ny biraon'ny sampana sy ny mpikambana rehetra ary nanampy ihany koa tamin'ny fikarakarana. Fampianarana 7 no voaray tany an-toerana. Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany. Mialatsiny fa misy adiny kely. Isy randonnée iarahana amin'ny RFF ny 13 septambra izao. Mbola eo am-pandaminana izany ny sampana. Rakim-pisaorana no nanomezan'ny taranaka sy fahasoavana manokana dia manolotra rakim-pisaorana ho an'ny mpitandrina 3 mirahalahy sy ny sampana Dorcasy ary mangataka vavaka. Salamo 7 ny andininy fahaenina eny tokoa fahasoavana sy famindrapo no anaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako dia hitoetra ao an-tranon'i Jehovah andro lava aho. Misaotra anao Jesosy fa noho ny fitiavanao sy ny fahasoavanao dia apray latabatra aminao aho izao. Voninahitra ho anao irery ihany. Manolotra rakim-pisaorana ho famitana ny tranon'ny pastera. Mangataka hira fanampiny 7:10.
Rakim-pisaorana, Salamo 5:7 ny andinin'ny 7. Lehibe Jehova ka tokony ho diraina indrindra ary tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany. Noho ny fahafahako fanadinana baccalauréat avec mention dia manolotra izao rakim-pisaorana izao ho an'ny sampana fifoazana. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Rakim-pisaorana, misaorana Jehova ary fanahiko ary aza misy adinionao ny fitahiany rehetra. Salamo 7:7 ny andinin'ny 2. Fisaoran'Andriamanitra noho ny fahafahana baccalauréat atolotra ny sampana sekoly alahady. Rakim-pisaorana noho ny fahasoavana noraisina avy tanin'Andriamanitra. Koritianina 2:7 ny andinin'ny 5:10. Isaorana ny Andriamanitra noho ny fanomezany tsy azo tononona. Atolotra ny mpitandrina telo mirahalahy sy ny fiangonana. Rakim-pisaorana noho ny fahasoavana, misaorana Jehova ary fanahiko ary izay rehetra atao anatiko misaorana ranomasina. Salamo 7:1 ny andinin'ny 1. Rakim-pisaorana atolotra ao mpitandrina Rakotsafy Mikael. Dia toy izany indray voavoaray ry havana, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Ampatsahivana ny dekona zany fa 15 oktobra raha tsy diso zany fiofanantsika chapelle 5 tota Arivony Mamo Manjakandriana Ivato Ampahibe sy Mahamasina. Dekona mirahina mavitrika amin'ny fanompoana zany no aloha hevitra miompana indrindra amin'ny fiarahan'ny vondrona sy ny aitarika ny fiofarana amin'io leadership team building zany. Misy ireo mpampiofana iraisam-pirenena eto amintsika misy dia any Vato dia ireo mpampiofana iraisam-pirenena ireo zanaky ny fiangonana ato ihany nantanteraka izany miaraka amin'ny mpitandrina. Arenantsika fiangonana ny fananana azy ireo ka dia manentana ny filoha mitarika zany anomboka amin'ny heriny zany andray ny anarana amin'ny fiofanana zany tahaka ny fanaontsika ihany. Any Manjakandriana izy io ny tanterahana fa mbola ho antaniana tsara Manjakandriana satria lasa le pastera kelitsika stagiaire raha mbola tena vonona ho amin'izany izy ireo andray ny fiofanantsika mianakavy any Manjakandriana. Ny omen'ry protestante universitaire Ankatso dia manasa ny chorale eto amintsika zany amin'ny 2 oktobra ho avy zao ny ariva. Dia ny chorale moa ny fandamina amin'ny fahafahana ho amin'izany. Manakaiky ny fidiran'ny mpianatra isika dia mampahery ny ankizy mpianatra rehetra hiatrika ny fianarana tapitra ny vakansy dia ny sekoly alahady koa mihetsiketsika aza adinoina fa ny fanahy tsy mba vakansy. Zava-dova raha maka vakansy ny fanahy. Zeka naka vakansy manko le ohatra nataon'i Jesosy le lehilahy mpanan-karena ny alina no alaina ny fanahinao Jesosy. Dia mampahery antsika mpianatra rehetra hiatrika ny taom-pianarana indray. Miomankoman koa ny sampana amin'ny tetikasa, tetikandro, tetibola amin'ny taona manaraka zany. Saotra tompontsika ry havana ny amin'ny fitompom-pavahana iroso amin'ny rakitra isika eo ny antokopira antanteraka hira ao anatin'izany eo ny dekona andamina antsika ny amin'izany. Misy ny fanasan'ny tompo izay atolotry ny fiangonana saina ianao vahiny tompotrano iombon-databatra amin'ny tompo. Ny tompo no manasanao.
Hira fanampiny fahatelo amin'ny dimampolo.
isika nira mialosy aorian'ny sodrano. Tanteran'Andriamanitra aminareo zao tsodrano zao. Andriamanitry ny fiadanana masina anareo ka hiaro ny ainareo izy, hiaro ny fananareo izy, hanome fanantenana, ka ho tanteraka tsy hanantsina ianareo ny fiavian'i Kristy Tompontsika. Ho tahina raha mandeha, ho tahina raha mitoetra. Amen. Petraka mivavaka mangina isika. Mandehana indro za maniraka anareo tahaka ny ondro eo ampovoan'ny ambody, ary amin'izay trano idiranareo dia lazao aloha hoe fiadanana ho amin'ity trano ity. Ho an'Andriamanitra reriny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.
fanalahidina lakile latsaka zany tao ambony a vasety sy proclé le izy mitambatra dia alaina amin'ny déconatsy zany. Hoe ny soratra masina fa tsy tiako tsy fantatra io raha lafa nyrazantsika dia tamban'ny rahona ary izy rehetra namaky ny ranomasina ary izy rehetra natao batisy ao amin'ny Mosesy tao amin'ny rahona sy ny ranomasina ary izy rehetra nihinana ny fihinam-panahy iray aminy ary izy rehetra nisotro ny fisotro-panahy iray any fa nisotro tamin'ny vatolampy fanahy izay nanaraka azy izy ary Kristy izany vatolampy izany. Izany vatolampy nokapohana tamin'ny andron'ny Mosesy zany dia manambara mitandidin'ny Kristy zay aseho koa amin'ny alalan'ny reto famantarana hita maso reto ka asandrato amin'ny tompo ny fonareo. Mety sy mahavonjy ary tokony atenana ovinana misaotra anao tompo fa i Jesosy Kristy dia tompon'ny tompo sy mpanjakan'ny mpanjaka, Andriamanitra avy amin'ny Andriamanitra, mazava avy amin'ny mazava, miray amin'ny zavatra rehetra, feno fiderana azy an-danitra, ny serafima sy ny kerubima rakotry ny elany, ny anjely tsy ombian'ny alina ny apôstôly ny mpaminany ny matiora, reo olomboavitra efa sambatra naminao, reo razanay malagasy se pino efa naminao raha teo, ka velao ny feonay mba iombona amin'ny feno marobe an-danitra, ka hisantatra sahady ny fiobiana masina manao hoe hoenotsika ny teny fanorenana izao sakrameta masina izao. Ary tamin'ny alin'ny Jesosy tompo zay alina madiana azy dia nandray ny mofo. Ary rehefa nisaotra izy dia nivakiny ka ho izy raisoka ny tianotenako izay omena ho anareo. Izao no ataovy fahatsarovana. Dia araka izany koa ny kapoaka rehefa ninana dia hoy izy, misotro amin'ny tianao rehetra fahitiny rako, ny amin'ny fanekena vaovao zay alatsaka ho an'ny rehetra famelan-keloka. Izao natao fahatsarovana navinana misotro ianareo. Fa navinana ianareo ny mihina itony mofo itony sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara le fahafatesa amin'ny tompo ianareo mandra-piaviny. Ivavaka isika atsiaro ny asa-pamonjen'i Kristy sady angataka ny fanahy masina. Ry tompo ranay izay nan-danitro, indreto zay mahatsiaro ny fananambilon'ny Betlehematra amin'ny fasan'i Josefa avy any Arimaty, ny fijaliana ny fahafatesany fitsanganany, ny fiakarana amboninahitra, mifona ho anay onkavanana raha izy, naniraka ny fanahy masina izy ka niorina ny fiangonana ary toriana ny filazantsara. Ny andro sy mitalao ny firenena izay ko mba hafena ny voninahitra ao ny fanatim-pisaoranay raha eo. Ta io tanteraka sakrameta masina izao. Hoe ny Kristy le tokana, Kristy le tamteraka, Kristy le natena ndray mandeha monjy ho anay teo amin'ny azo fijaliana. Ry tompo ranay nan-danitro, oka hiasa aminay ny fanahy masina, le fanahy mahary, mamelona, manahy masina, fanahy izay mampitora anay ny vaovao mahafaly, izany fanahy izany tao amin'ireo apôstôly, izany fanahy izany tao amin'ny Kristy, satria izany fanahy izany rehefa ao amin'ny olona dia mitory ny vaovao mahafaly izy. Fa ny fanahin'i Jehovah no ato amiko izy ianao nanositra hitory filazantsara, hitory amin'ny mpandefitra, hitory n'aiza n'aiza. Koa mianta aminao zay ry fanahy masina raha manoloana izao sakrameta masina izao. Amasin'ny ny mofo no ambara amin'ny tenan'i Kristy, amasin'ny toraka izany divay mba nambaran-dran'i Kristy, ka ho tafaray marina tokoa amin'ny nofo amandran'i Kristy izay rehefa mandray ny mofo sy ny divay. Satria amin'ny alalan'i Kristy sy miaraka amin'ny Kristy, ho ao aminao Andriamanitra iray tsy tokoa, mba mifiraisina amin'ny fanahy masina ny laza sy ny voninahitra rehetra mandrakizay. Amen. Ny mofo izay vakintsika dia firaisina amin'ny tenan'ny tsokorintsika izay nivakiana ho antsika, satria iray ihany ny mofo, tena iray ansika na dia maro aza, fa isika rehetra dia samy mandray amin'izany mofo iray izany avokoa. Ny kapoaka ny fisaorana izay sorantsika
mo tsy firaisina amin'ny rany Kristy va izany ny rany fanekena vaovao zay nalatsany ho antsika ho famelan-keloka. Amen. Hoy Jesosy Kristy Tompo mandehana. Indro efa voatra avokoa zao ny zavatra rehetra. Amen. Ipetraka isika no alanan-kira voalahatra ampizarana ny mofo sy ny kapoka. Zany ka zareo amore zanaky ny fiadanana ahatonga azy voahiraka hitondra ny fiadanana. Amen.
mitsangana isika anetry-tena. Oka isika eo mompo amin'ny fanetry-tena manao hoe Tompo. Amen. Manomeza mofonaina Tompo ao tanjakaina 7:7 Jesosy Kristy Tompo izay maniraka atsika hitory filazantsara. Raiso amin'ny tinotenako, izao no ataovy fahatsiarovana. Jesosy ny ranao sono nataonao avotray. Jesosy Kristy izay maniraka atsika hizara fiadanana. Sotroina rehetra ity fahitiny rako, ny amin'ny fanekena vaovao izay alatsaka ho an'ny maro famelan-keloka. Izao nataovy fahatsiarovana navinana misotro ianareo. Misaotra anao izay Tompo, fehefina arak'izay mety izo sakrameta masina izao. Sakafo ny fanjakan'ny lanitra, ary miandry anay ianao mba hinana sy hisotro amin'izay vaovao aminay any amin'ny fanjakan'ny lanitra. Misaotra Tompo, Maranatha, avia Jesosy Tompo. Amen. Hoy ny apôstôly masina, fa isika tsy naman'izay miemotra ho amin'ny fahaverezana, fa naman'izay mino ho amin'ny famonjena ny fanahy. Amen. Ipetraka isika anao ny rakom-pisaorana amin'ny fifaliana amin'ny hira pasiva 750.
ka hiaro anareo ampamirapiritra amin'ny tavana aminareo eneny tompo ka hiantra anareo ananatra ny tavana aminareo eneny tompo ka anome anareo fiadanana. Petraka hivavaka mangina isika. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anarana iray. Tonona amin'ilay olona akaikinao hoe ho aminao ny fiadanana sady mitsikitsiky na anaty kasibosy ary.